Mankasitraka anao mpanaraka ity fandarina zany malaza ity, toko lahy sy toko vavy. Misamboaravara ny tontolo politika eto Madagasikara. De ataontsika hoe telo volana tsy hahatongava ny fifidianana raha ohatra ka izay no hanasokajiana azy. Manino tsika no resaka an'izany telo volana zany satria ao anatin'ny volana iray mahery kely monja dia tokony hametra-pialana ny fitantanana firenena ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao raha mieritreritreritra ny tenany ho kandida raha toa ka eken'ny lalàna maha-kandida azy. Ary roa volana ao aorian'izay dia hiatrika ny fifidianana dingana voalohany ao anatin'izany fifidianana filoham-pirenena izany ny 9 novambra 2024. Eto an-tanindrazana amin'izao fotoana izao ndreo eo anivon'ny SADC manam-pahaizana zay mikasika indrindra ny tontolom-pifidianana mitety Afrika ary manao fifanankalozan-kevitra ary mandray ihany koa ireo fanazava-kevitra avy amin'ireo mpisehatra politika eto Madagasikara. Ny hoe mpisehatra politika de ireo avy amin'ny antoko politika, vondrona politika, fikambanana politika ary ireo zay efa nilaza ny tenany ho kandida na ihany koa ireo mieritreritra fa ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho tanterahana amin'ity taona ity. De tonga eto ny SADC amin'izao fotoana izao manao tombana mialoha ny fifidianana ka ny tontolo manodidina ny fifidianana no hanaovan'izy ireo fifampiresahana sy fafakakevitra ho an'ireo mpisehatra ara-politika. Anatin'izany ohatra ny amin'ny hoe aiza ho aiza ny fomba hikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara ka raha miresaka fikarakarana ny fifidianana de manomboka any amin'ny lisitra izany. Mandalo amin'ireo fanapahan-kevitra noraisiny ny fitondram-panjakana ka raha miresaka fitondram-panjakana dia ny mpanatanteraka sy ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana. Ary raha miresaka ihany koa izay tontolom-pifidianana izay dia miresaka ny amin'ireo fepetra samihafa ahafahana mamesehatra ireo mpanao politika sy ireo heverina ho kandida handray anjara amin'izany fifidianana izany. Ny sehatra omena an'izy ireo de ny fahafahany maneho hevitra ara-dalàna ary ny fahafahan'izy ireo ihany koa mandray anjara zay tsy siny zay tombo sy ala amin'ny fifidianana izay ka na eo amin'ny fampiasam-bola na eo amin'ny loharanom-bolona n'ireo kandida ampiasaina mandritra ny fotoana ny fampilezan-kevitra ara de hodinihana ao anatin'izany fa tsisy akory ny kandida zay anana vola be mihoapapana mameno trano kanefa zara fa misy kandida kanefa mety manan-kevitra manam-piniavana tsy manam-bola akory ny ao anaty arina taratasy zay mba ahafahany mitety tanàna ohatra. Tsy hoe adin'ny mpanam-bola ny fifidianana sy hoe adin'ireo heverina fa manana sokajina andraikitra sokajina asam-bony tsy ohatran'izany ny endriky ny fifidianana fa fizaran-kevitra io, fizarana programa ary fampahafantarana tetikasa lehibe satria izany ny endriky ny fandraisana andraikitra ho an'ny fitiavan-tanindrazana ka natao ho an'ny rehetra ary hitovian-jo égalité des chances hoy isika mandrakariva. Rehefa avy nandalo teto zany ny vonona Europeana ka mitovitovy iraka amin'izao nataon'ny SADC izao ny asa nataony nanombana ny amin'ireo fepetra arak'ireo toromarika napetrak'izy ireo dia mandinika misaina inona tam'ireny no efa nataony ny fitondram-panjakana arak'izay tandrefy azy ary inona tam'ireny toromarika ireny ihany koa no nataony ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana zay tandrefy azy ireo na ihany koa ny amin'ny fomba fiasan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hanatsarana amba hazona ihany koa izany hoe juste sy transparente na hoe mangarahara izany. Reo rehetra reo de samy manana ny andraikiny avokoa hanatsara ny tontolom-pifidianana ho avy indrindra ihany koa ho an'ireo mpanara-maso ny fifidianana ka nametraka fepetra maro samihafa mba hizorana amin'izany fanatanterahana toromarika na recommandation izany ny vondrona Europeana. Ny UEFA rehefa tonga teto Madagasikara ihany koa tamin'ity taona ity ary tamin'ny taon-dasa de nanatanteraka fihaonana sy fakakevitra ihany koa tamin'ireo mpandray anjara sy mpisehatra politika teto Madagasikara. Ny azy ireo moa mazava tsara fa anisany manao ny tatsoloka teknika ary mamatsy mihitsy azy ara-bola izany UEFA izany. Ka manana maso mijery, manana sofina miaino izy ireo ny amin'ny hoe tahaka izao ny zava-misy hiatrehana ny fifidianana ho avy eto Madagasikara. Mpikambana raha teo ao anatin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ny tany mampiasa sy miteny ny teny frantsay Madagasikara.
ka ao anatin'izany misy fomba fifampitondrana ho an'ireo mpikambana ao anatin'izany OIF zany, de mba ananana fitoniana ara-politika sy mba isiny zay tatsorika ara-teknika zany ho an'ireo tany sy firenena zay misehatra ara-pifidianana. Isika moa zany anantanteraka fifidianana ho amin'ny taona ho avy io mba ahazona izay filoham-pirenena ny marimanina kokoa ny taona 2024 ka dian'izao dia hanatanteraka izany fifidianana izany, dia mijery sy manara-maso izany ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny mampikamana antsika mazava ho azy ao anatin'ny OIF. Ny PNUD raha ny fionana teny amin'ny Novotel de efa nanambara iasanao koa fa vonina izy ireo ny am'izay fanampiana ho atao any Madagasikara. Ny hoe fanampiana dia tsy fanampiana ara-bola irery ihany fa fanampiana ara-teknika amin'ny lafin'ny fampiofanana samihafa, amin'ny lafin'ireo fandraisana andraikitra am'izay mety pitsopitsony ara-teknika hilain'ny fitondram-panjakana, hilain'ny CENI indrindraindrindra, ka tsy voatery hoe ny CENI no miandraikitra izany fa izy ireo manokana mihitsy no mandray andraikitra izany indrindraindrindra amin'ny fomba fampiasana ny vola. Fanaiky zany ny rehetra fa anisany ametraka an'izay fifidianana madio zay satria ny PNUD dia solotena ny firenena mpikambana, fa mbola tsy vitan'izay ny fahatongavany SADC eto Madagasikara. Ireo lalan-tsotra ny resahantsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ireo dia samy saro-piaro ny amin'ny endriky ny fifidianana ho tanterahana. Ny sehatra iraisam-pirenena manko dia mametraka ny protocole n'izany hoe fifidianan'izany, hiarahana mitondra sy hiarahana manan-tanteraka am'ireo firenena zay anantanteraka fifidianana ary mpikambana ao anatin'ny firenena mikambana. Aty Afrika manko matetika ny isian'ny olana ara-pifidianana crise post-électorale ka efa samy nakana lesona avokoa zany teo anivon'ny firenena mikambana ka reo sampana zay miandraikitra ny fikambanana regionaly ho antsika de mpikambana ao anatin'ny SADC tsika, ny SADC zany no mandray andraikitra momba ny Madagasikara zay solotena firenena mikambana, solotena mivondrona afrikana, de izy ireo no maso, izy ireo no tanana, izy ireo no sofina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Araka ny zava-pantatra dia betsaka ny zavatra tokony arenina hanatsarana ny fifidianana. Fanaraka tsara ve ao anatin'izay protocole napetraky ny SADC izay ny fanomanana fifidianana eto Madagasikara. Ary am'ireo toromarika zay napetraky ny SADC, napetraky ny OIF, napetraky ny vondrona Europiana, inona amin'izy ireny no efa no tanterahan'ny fitondram-panjakana malagasy sy no tanterahan'ny CENI. Andrasana ny voany zany satria ny tadiavina dia fifidianana zay mangarahara madio eken'ny rehetra ary fifidianana ara-demokratika, ka ny fomba hatongavana zany dia ny fampanajana reo toromarika samihafa zay hitan'ireo mpisehatra eo misehatra nasionaly sy ny sehatra iraisam-pirenena ny amin'ny fomba hanatsarana ny am'izay lesoka nisy teo aloha. Raha doublon nisy teo aloha de ny tsy isiany zany tsony no ketrika zay tokony hiarahan'ny rehetra mandinika am'izao fotoana izao. Raha tokoa ka nisy ny endrika fanerena osoka ara-pifidianana sy zay mety ho kolikoly ara-pifidianana de ahoana ny tsy isiany zany sy tsy hiverenany zany tsony am'ty fifidianana ho avy ity, zay no ketrika tokony iarahan'ny rehetra midinika. Efa nandroso sosokevitra maro de maro momba izany filoha Marc Ravalomanina sy ny antokotiko Madagasikara ary nametraka mihitsy aza ilay fikaonan-doha-pirenena saingy ny avy navonana ny fitondram-panjakana izany tsy ny rarahiny ny teo anivon'ny mpitondra fanjakana izany izy ireo zay tokony handray anjara ao anatin'izany satria ao anatin'izany ny fomba hanatanterahana ireo toromarika samihafa napetraky ny sehatra iraisam-pirenena. Natosika ho an'izany ihany koa ny CENI saingy rehefa nampiantso mpanao politika ny CENI dia navady no endrika fikaonan-doha zany. Fa saingy mbola nametraka ihany koa mpanohatra hoe apetrao ny kadrana dialogue, zany hoe ny fomba hahafahana mifampiresaka hanatsarana ny tontolo-pifidianana ho avy eo, saingy mbola niavina vonana ny fitondram-panjakana izany ary na ny teo anivon'ny CENI aza de tsy hita ny tena fandraisana andraikitra goavana nataon'izy ireo. De tahaka izany ihany koa ny nieritreretana fa nanana fomba hahafahana manatsara ny tontolo-pifidianana ho avy eo ny fitondram-panjakana sy izany rafitra mahaleo tena am'sana ny fifidianana izany, indrindraindrindra ny fampiasana ny androm-panjakana tamin'ny alala ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dohola ka tokony nentina tao ny fanatsarana samihafa am'ireo pitsopitsony ara-pifidianana.
tokony dinihana atao ohatra ny plafonnement, tokony dinihana atao ohatra ny fandraisana anjara nireo kandida sy antoko politika ao anatin'ny seni, tokony dinihana atao ohatra ny fomba hikarakarana sy ampahafantarana ny mpifidy izany lisym-pifidianana izany, ny fomba fandraisam-pitenenana sy fampiasana ny aina aman-jery mpanjakana sy ny sisa de tokony dinihana tam'izany fanatsarana ny làlam-pifidianana izany. Saingy ny avonavonana tsy nijerena ary tsy nirarahina na ny hevitena mihitsy aza ny fitondram-panjakana fa afaka hiatrika ary mahavita io fifidianana io ary vonona ny andresa amin'io fifidianana goragory io de manao zay danin'ny kibony izy ireo, tsy mifendro ary tsy matahotra eo anatrehan'izany koa nefa ny filoha Marc Ravalomanana sy ny mpanohatra ka efa nampiseho fahasahina ary nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa ho kandida ny tenany ho azy Mandraka Ravalomanana. Zany rehetra zany de resahantsika ny amin'ny hoe izary ny tena sy vonona hiatrika fifidianana ho an'izay olona marisarisa sy miavinavina ho an'ny fanatsarana ny tontolo-pifidianana ve sa ho an'izay tena mikarikevitra mandrakariva ny hanatsarana izany ary efa nampiseho fahavonona pahabe maso fa sy vonona hiatrika izany tamin'ny alalan'ny fanambarana ofisialy. Ny vahoaka no afaka hitsara izany fa hatreto aloha ray ihany ny vonona, ray ihany ny de Andriamatoa Marc Ravalomanana. Mbola tsy mijanona ary tsy vita hatreo zany fikaroham-baolana sy fanatsarana ny fifidianana izany ka ny RMDM mihitsy indray androany no niditra tsehatra ny antso ireo mpanao politika sy vondrona politika mpisehatra ara-politika nandinika momba ny hanatsarana ny tontolo-pifidianana sy no avin'izany fifidianana izany eto Madagasikara no tanterahany androany zany teny amin'ny espasdera tsy adana. De nitondra reo fanio-kevitra samihafa ny mpanao politika malagasy de manao fanangonakevitra ary haka zay anjara ndraiky tandrify azy ireo ny mpanao politika malagasy satria manko rehefa miresaka fifidianana hatram'izay dia ny mpanao politika, ny antoko politika, ny vondrona politika no mpisehatra voalohany am'izany fifidianana izany. Raha tsika miandalana ny vokatry ny fiainana teo amin'ireo fiatsoana fanasana nataon'ny RMDM tamin'ity marany ity fa ho an'izao herinandro zao aloha zany de herinandro mafana ara-politika izany, fa herinandro ihany koa naseho an'ny antoko tiako Madagasikara sy ireo vondron'olona mpanohana mpakasitraka an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ny amin'ny fahavononan'izy ireo hiatrika fifidianana ka efa misahady ny fametrahana quartier général ho an'ny komity mpanohana Marc Ravalomanana KMMR eny anivon'ireo distrika samihafa ary efa misy distrika maro natafatsangana izany KMMR izany. De ao anatin'izay hoe ampy fahavononana ary ampy fahamatorana ny antoko-tiako Madagasikara, ampy fahavononana, ampy fahamatorana ny filoha Marc Ravalomanana sy ny mpiara-dia aminy. Dika izany fa manaraka izany ihany koa reo programa sy ireo tetikasa lehibe aroso ny mpifidy rehefa tonga ny vanim-potoana ahafahana mitondra izany eo anatrehan'ny vahoaka mitety Fokotany commune district Arifaritra. Zany zava-misy, zany malaza makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy.